Ça tourne. Tsy hanao an'le Ice Bucket Challenge aho a, ry Lala Andriarijaona, fa novako ilay izy nataoko smart nomination dia asa soa zany, asa soa no atao. Ianao moa niteny hoe raha izay tsy manao dia mandoa 100 mille francs firenena, dia tsy maninona e, raisiko ilay 100 mille francs fa za androany dia nanao asa soa satria ireto gâteau ireto a dia opération cake ataonao olona manahantena izay hampidirana ny zanany mianatra. Anankiefatra izy ireto, 100 mille francs ny vidiny. Fa ny roa moa efa nohanina teto dia roa sisa ireto. Dia izay izany ny asa soa nataoko androany. Tsy aleo ve ilay izy avadika ohatran'izay toy izay mianatra, inona moa manao mianatranatra zava-tsoa any ivelany fotsiny nefa ireny ange misy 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 aorianan'ireny misy resaka asa soa foana e. Dia mba izay indray izany ny ataontsika eto a. Tsy Ice Bucket Challenge tsotra fotsiny fa smart nomination asa soa ary dia asaina manao an'izany daholo ny mpiara-miasa amin'ity herinandro ity.